vitsivitsiny tsy nionatsika teto nandritra ny herinandro teokanefisoran'andriamanitra fa mbola eto isika tsy rahairay avy tafahoanafinaitra indray tsy misalasala izahay anolotra ntsara indrindra ho anao any etokatranoanay fandarana anakiray izay tena isan'ny andrasanaofaritra satria ny fampaherezana izay raha ntsika amin'ny pastora rahatsaa sotra pal no arosinay avyatrany ho anaoko manaraha finaitra tooko ry avamalala nandritra ny fotona vitsivitsyay dia nandinika isika ny amin'ny hoe fitomboana ara-panahy tia nyandriamanitra tokoa makitso ny hitombontsika ara-panahy nandinika isika ny amin'ny fiainan'ny petera ny apostoly petera izay tsy ni tombo ara-panah ary zany tsy fitomboana izany dia niteraka fasairanana mihitsy teo amin'ny fifandraisan'izy sy jesosy satria rehefa nandalo fisedrana izy de nandà an' jesosy kristy tsy n ray mandeha na indroa fa inytelo mientaona nandà an' jesosy izy ny laza izy fa tsy mahalala an jesosy zavatoza zany zavatra izany satria petera izay nanizingizina fa na ho faty azy izy dia tsy andao an' jesosy na o viana na oviana kanefa dia nanda an jesosy tamin'ny fotoana izay ni lana izany indrindra ny anton' zany dia noho izy tsy nandalo tamin'ny fivampo marina lalina tanteraka zany hoe nanaraka any kristy izy fa ny olana tao aminy zany dia tsy nitombo teo amin'ny fiarahana amin'ny kristy izy satria no fo tsy vhova satria kristi mihitsy nilaza taminy manao hoe rehefa mivafoy ianao rehefa mibebaka anao rehefa mivafoy ianao amin'ny teny fototra dia ampahire zy io ny rahalah ianao zany hoe misy fotoana zany zay tsy nanana ny petera an'izany atao hoe fivam-po zany fanafinaita de zaoandalo tam'zany izy dinintsika tam' lasa izany nandalo tamin'ny fivampo marina izy rehefa natsapaindray ny fitiavany kristy de resy lahatra izy fa i kristy zay maty ho azy io de izy koa vonina ny hovaty ho an'ny kristy am'izay dia ny bebaka izy ary nymen'andriamanitra fovaovao ka ny fovato zay tao aminy dia novan'andriamanitra ho fo vaovao zany ary nyvokatr' zany zavatra izany mamintina izay nydinitsika tam'n lasa ny vokatr' zany zavatra izany de tsy imona fa fiovana tanteraka teo amin'ny fiainany petera teo amn'ny fiteny teo am'ny fihetsika am'y zavatra rehetra momba ny petera satria feno ny fanaizy nangataka ny fanan'andriamanitra petera sy reo apôstôly hafa sy reo mpino tamin'izany koa dia feno ny fanay ary lasa nyova ka niala teo ny tahotra tsy natahotra intso i petera izay nandàny kristy indro fa lasa mitsangana ny tory ny tenin'andriamanitra ary sa ny joro teo anatrehn'ireo mpanoradalàna teo aminatren'ireo mpisorona teo anatrenireo mpanentsika tamin'n'izany fotoana izany ny ova tanteraka ny tombo petera ary ny anaratsika tamin'ny lasa fa naharitra hatramin'ny farana izy ary nefa rahany fiainany dia nombona tamin'ny azy fijaliana ihany koa izy araky ny tantara ary feno fanetretena izy ka ny laza manao hoe tsy antonina tsy mendrika a zany hoe ombona amin'ny azo fijaliana tahaka ny nanomboana any kristy ka mba mengavy ao mba ombona amin'ny azo fijaliana ka ny loako nd ray no ambany fa tsy tahaka ny nanomboana any kristy lalipaka de lalipaka izany fiovana izany ry avana fitomboana ny tombo izy aryzany fitombona izany iany koa nokaaitsaay am'tyandroany ity dia andiniky andray sika ny tantarany lehilahy anankiray toejavatra ny tranga ao amin'ny filazantsara izay maneo ihany koa fitombona fitombonany lehilahy anakirayaoaiboskaheoampatnaka ao amin'ny lioka toko fadi my ry avany amin'ny lioka toko fadimy ary manomboka amin'ny andiny ny fahafitombe folo ka atraminy andiny ny faha enina am roapolo no tantarainina izany toejavatra izany zay fiovahana lehibe fiovahana mahery vaika teo amin'ny fiaina ny lehilahy anankiray izao no fanambarana vakitsika izany ary tamin'ny andro anankiray raha nampianatra jesosy dia nipetraka teo ny fariseos sasany sy ny mpampianadalàna zay efa nyala tany ami'tanàna rehetra ny galilia sy jodia ary tany jerosalema ary ny heri n'ny tompo de tao aminy mba asitranany eto zany dia ahitanany jesosy misy anireo olona izay manenjika azy ary nyala tamin'ny toerana maro samyhafa avy an'ny galilia avy any jodia avy an'ny jerosalema aninna tsy si iaino ny tenin'andriamanitra fa anenjika na amelapantrika e eo anatren' jesosy kristy misy sa ireo izay nangetaeta ny aino ny tenin'andriamanitra mangeta etany mba ositranina ary de tonga ihany koa izy ireo ary be debe ny olona uh, vory tamin'izany fotoana izany de teo no nitranga ity tantara ity ary indindny fa valomben folo no ahitantsika ny fiandohany zany tantaran zany lehilahy izany vaketsika amin'ny anaran'ny tompo iy zany ary indro nisy nitondra lehilahy tamin'ny fandriana zay marary ny paralisisa ka nitady zay ampidirany ametrahana azy teo anatreny ary satria tsy nahita zay ny ampidirany azy izy nony ny aabetsanny vahoaka de niakatra teo an-tapintrano ka nane sorany ny tafo tany manga de nampidiny ny raha lehilahy mbamin'ny fandriany eo af von'ny olona de teo anatreny jesosyede ahitantsika nyty lehilahy ity vola za eto fa marary ny paralisisa izy zany hoe aretina zay matonga tsy afa mandeha tsy afaka manao zavatra miankina manolona tena fijaliana lehibe zany satria raha tokony hoe anampy de mangataka fanampiana mandrakariva raha tokony hoe mba ikarakara ny fianakaviana eo amin'ny lafiny lafiny arabola amylafiny ikarakarana am'y sakafo sy ny sisa de indro ity lelahy ty tsy fantatsika na manambady izy na manana fianakaviana atao hoe za- zanaka fa ny zavatra ita aloha zany dia nanananamany izyn zavatra ita kosa zany de e otany fiainanyty lelahny <laughs> oemarary ny paralisaizany tsy fantatra oe nandritrany fotoana firy izy io nandritran'ny firtaona noninany tazny zavtr ita osa zany eto de aoa nna tam jesosy izy dia ny teny tamiy jesosy oe voavelany elokao zany de manambara ry havana fa ny olana mipetraka tamin'n'ity lehilahy marary ny paralisisaity dia tsy olana ara-batana ihany tsy eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana ara-batana ihany fa ny tena olana aza dia aretym-panay tsy fahasalamana ara-panay zany no zavatra ny aina n'ty lehilahy ity ary mafy de mafy izany ny kiky tao anatiny zany zavatra izany eritreritra fenoferitreretana zay azo lazaina hoe tsy mandry neninagnamba ary fatsapana fa melokoa fadisopanantenana ary fatsapahna ihany koa fa tsy mendrika fatsapahna fa nanao zavatra ratsy de ratsy ary ohatrany hoe mana mihitsy aza anatona an'andriamanitra ary mahatsiaro omenatra ankamba eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny fianakaviana noho ny zavatra zay natao zany zany ny zavatra ny tranga tamin'ity lehilahy ity ka adin- tsaina adi m-panay aretym-panahy eo amin'ny fifandraisana amin'andriamanitra zany ny olana lehibe tamin'ity lehilahy marary ny paralisisa ity ndray andro eo nefa azo antoka fa na eno izy ny amin'ny jesosy hoe misy an'izany jesosy izany izay tsy hoe manasitrana ihany fa mamela elokoa ihany koa manome fiadanana de mba nangetaeta izy naniry izy ny aminy hoe mba hitany jesosy de araky nyhita eto dia misy an'reo namany ny antso an'ireo namana izy hoe mba ento any am' jesosy a raha mba mahita any jesosy a raha mba eo anatren' jesosy dia ho sitranay indrindraindrindra ho voavela hely koa anana fiadanam-poa ary itiaretina ity de ho afaka dia nanaiky ary ireo namany de nentina tany izy rehefa refa tonga tany enefa indro vahoaka be debe teo vaoaka satria araky ny ita eto na ireo fariseo asa na reo mpampianadalàna avy any am'y toerana maro sami hafa avy any galilia avy any jodia avy any jerosalema zany hoe ampoizina zany a fa misy olona ihany koa avy amin'ireo toerana ireo ka be debe ny olona voro teo de teo zany de hoe ahonari ny anaovana an'izy ity ngamba renamany manao hoe orseha de tena tsy hitanga izy atao amin'izy ty fa le olona tena be dbe aiza moa no andehanana amin'izy ity dia ampoizina fa nyteny lay lehilayna raryny paraley sisa mana hoe azao oe andao tadiavana hevitra aoka tsy hokivy oh, isika fa eto ihany ve de tsy ahitany jesosy tsy mba hitany inonany tokony atao de e innaarny tokoyeieiay eiaa oe ka izaho any ny tafitrany atia palestia de zao vita ami'ny tany manga ary azosokoafana izy io maninona mora ataotsika zany de lasa izy ireo niakatra tany ambony tafitrana ohatra ny mana jerena zany zavatra zany ohatra ny mana hirana nomeritreritra azy kanefa natao rehefa eo ny finiavana ry avana ateraky ny fitiavana fitiavana nireto fitiavana nyty namana ity ary ny fanirinylay lehilahy hositrana dia nanao an'izany izy reo de niakatra tany amin'ny tafitrano tany dia ny sokoafana sokoafana ary be debe ihany ny sorona satria fandrina no ampidirina ny fandriana no ampidirina de ny sokatra de indro fa nalatsaka araky nyhita eto volaza eto hoe de nampidininy rahalehilahy mba amin'ny fandriny eo afo voan'ny olona de ny tsahatra nytsahatra ny fampianarana ry havana ny tsahatra ary mahafinaritra la teny eto hoe dia teo anatrehan' jesosy tratra zany trahatra ny tanjona trahatra ny lailehilahy la tanjona naniry izy ny mba teo anatrehan' jesosy ary indro izy ankehitriny fa teo anatrehan'i jesosy kristy toko ary ampoizina fanyfanena ny fijeriny jesosy sy ny fijeriny ity lehilahyity ary zany fijery zany dia malaza ny zavatra rehetra malala jesosy ny amin'ny hoe inona ny zavatra tena ilainy ity lehilahyity ary dea nytena izy manao hoe raha lehilahy amin'ny andiny ny fa roapolo ary raha hitan'ny jesosy ny finoany ireo zany hoe tena talanjona jesosy hitan' jesosy ny finoana reo tena nila finoana izany finonany amin'izany hoe hoavy mandeha miala any entrana ary dia nentina ny fandriana ny sokoafana ny sokoafana ny ny tafitrano ary de nampidinina de hitan' jesosy izany finoana izany hitanny faniriana teo sitrana hita'ny finoana zay nananan'izy reto nananany lahy lehilahy ary nanananyireo namany ihany koa dea hoy izy hoe raha lehlahy voavela ny elokao tsy ny tena izy manao hoe sitrana ianao fa voavela ny elokao eto dia miseo ny mazavadehibe ny famelankelykoa eo amin'ny fitombona araky ny fa nydinintsika tamin'nylaza dia miainga amin'ny fahaterambaovao isika ary zany dia miaraka amin'ny fibebahana sy ny fikankelykoa zany zavatra izany koa ity lehilahy ity dia niaiky ny vahotany izy ainona fa ny bebaka izy nangataka famelana ny elokoa izay efa vitana izy zay tsy fantatsiaka fa araky ny uh, fandinynazy eto de tena lalipaka zany zavatra izany nampijaly azy izany ary zany Ar natongan' jesosy nanomboka tam'izay aloha alohan ny nanasitranana arabatana dia natompony tamin'ny fanasitranana ara-panahy aloha zany fanasitranana izany de hoy izy hoe voovela raha lehilahy vovela ny elokaao ry ava-malala mety nytoejavatra mitranga am' fiainatsika ihany koa zany mety salama isika arabatana na koo misy tsy fahasalamana eo amin'ny arabatana fa ny aretina zay mahazo antsika dia mety haretina hara-panay marary hara-panay izany aretina izany dia mety vokatry ny neniny fatsapahana fa tsy voavelaeloko misy zavatra zay tokony natao nefa tsy natao misy zavatra tsy tokony natao nefa natao tratra ny nenina tratran'ny fahatsapahana itambeasara'ny fadisoana tambeasara ny elokoa enta mavesatry ny fahotana na oe ko hoe misy fahazarana zay mangeja antsika de tahakanyity lehilahy narary ny paralisisa ity sika de ohatrany tsy afametsika ohatrany tsy afaka mandroso tsara eo am'y fiainana noho ny zavatra noho ny lasa noho ny zavatra zay natao tam'y lasa ary de matsiaro hofadiranovana ary matonga tsy fitombona eo amin'ny lafi ny ara-pana izany ary tsy ny hoe tsy mitombo ihany fa ta mbotsotra mihtsy azy mihemotra mihena ry avana tsy tokony atao akivy zany ity lehilahy narary ny paralisisa ity de ohatra ho atsika ary fampaherezana zany hoe na dia efa ao anatin'ny toejavatra sarotro aza isika am'y maha olombelona ohatra ny hoe tsy hitatsony zy ale kanefa mbola misy any jesosy ity lehilahy ity de resy lahatra izy nino izy fa raha mahita any jesosy izy raha manatony any jesosy izy de tsy ho laviny jesosy na ovina na ovina ary omeny jesosy azy ny vaolana de tonga izy de tratra tokoa zany vaaolana izany azo zany vaaolana oanyla tsika de ny manatona any jesosy ary zany fanatonana any jesosy zany mety misy zava m sakana mety tahaka ny eto zao dia le hoe tsy maintsy bataina amyfandriana sarotro zany tsy tahaka nyreto olona zay mandeha izy de tafahaona am' jesosy fa nila olona nila m bataina na ndeha ampandriana zavatsarotro zany kanefa dia nanapakevitra na de teo aza zany zavatra izyzany ary rehefa tonga atany indray dia ny vahoaka be d be no taontsika hoe nampisaraka anyity lehilahy ity siny tsy jesosy kristy ka lefa na teo aza izany zavatsarotra izzany de tsi kivy izy reo torak zany anykoseoa'aasika anadrmanitra eoa'y faatonatsika anadramanitra mety misy olona tahaka ny hita eto am'n tantara olona zay atao hoe lasa vatomosakana zany zavatra izany kanefa tsy tokony atao akivy zany fa tokony izotra mandrakariva isika manatona any kristy satria ny vaolana zay azo antoka ny amin'ny olana mipetraka amitsika eo amin'ny lafy ny arapanay dea n jesosy kristy na eo amin'ny lafi ny arapatana ara-pasana mana manatona azy miaiky ny fahotana ary mibepaka eo anatreny de zao ny teny ihany koa izy tahaka nytenenany tamin'nyty lehilahy ty voovela ny elokaao ary zany na tonga nyty lehilahi tyio na tsiaro maivamaivana ka dia resy lahatra izy ny aminy hoe zay mihitsy ny an ny zavatra tena ny tadiaviko de ny aminy hoe atonga ho sitrana arapanay fahasitranana arapana ry havana dia manamora ihany koa ny fahasitranana arabatana sitrana raha manatona ny kristy sika dia ho sitrana arabanay azo antoko satria izy dea mamela eloka ireo mpanora dalàna sy fariseo sy ny mpampiana dalàna tafitoinany aminy hoe fa izy akoho faoana kosa izy izy ve afaka mamela n'adramantra mamela eloka andriamantra ihany iny iny afaka mamela eloka de nasehony jesosy manao hoe aseo anareo androany fa ny zanak'olona zany hoe izy dia afaka mamela eloka ary dia voavela zany eloka izy zany de toizana ny tatara eto iza no mahavelaeloka afa tsy andriamanitra ihany mo izy reo fa jesosy nahafantatra ny eritreriny eritreriny mpanoradalàna sy ny fariseo de namalika nanao taminy hoe nahona ianareo no mieritreritra ao amponareo iza moa ny moramora kokoa ny manao hoe voavela ny elokao sany manao hoe mitsangana ka mandehana fa mba hofantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana ety ambonin'ny tany amelaelokoa de hoy izy tamin'ilay marary ny paralysis iza milaza aminao hoe mitsangana kabetao ny fandrinao ary modia anyentraninao ary tamin'izay de nitsangana teo anatreny olona izy ka nameta any fandriny de lasanody sady nankalaza n'andriamanitra ary talanjona avokoa ny olona rehetra de nankalaza n'andriamanitra sady raikitahotra indrindra ka nanao hoe efa nahita zavatra magaga isika androaly sitrana ilai lehilahy sitrana ara-panahy ary sitrana ihany koa arabatana zany no tiany kristy atao amitsika volaza eo fa nino izy reo am'y manaraka dia ndinika isikany aminy hoe finoana inona ndray no atao ny tokony ataotsika mba ampitongo zany finoana izany satria zany no ny laina teto fa mte androany kosa ry havana de zao raiso ny familankelyko avy amin'ni kristy raiso ny fanasitranana avy any avy any aminy izany fiatanampo izany ka nde iaray vavaka izika ray malaloh ny tantarany ity lehilahy ity dia tantarana iany koa mety tsy mitovy tanteraka kanefa izay koa de milina izany fanasitranana izany ary mila ny fiadanam-po mba atonga anay tombo eo amin'ny fanarananao komete za rah eo ataovy aminay ihany koa izay nataonao ho an'n' ity lehilahy mararo ny paralisy izay ity misaotranao zaay satria efa namaly zany vavaka izany ianao amin'ny naran' jesosy amen